Malagasy est une exposition qui met en avant les valeurs traditionnelles malgaches. Les 18 tableaux exposés retracent des scènes de vie des Malgaches à Antananarivo et aussi en région. L'artiste peintre insiste particulièrement sur les changas, ces constructions traditionnelles au style caractéristique. Faisant partie du patrimoine architectural de Madagascar, ces maisons traditionnelles tombent petit à petit dans la longue liste des souvenirs de l'histoire. Izy ity zany mikasika ny misy Madagasikara rehetrarehetra ihany voakasika izy ity satria misy eto Antananarivo misy ny ao anaty vilagny olona, misy ny any amin'ny sisiny rehetrarehetra. Ny mahatonga manao ny Antananarivo taloha sy ny trano gasy dia ny fivoarana zany amin'izao fotoana efa mivoatra dia adino ireo fomban-drazana taloha sy ny malagasy ny malagasy. Ohatra ray fotsiny zao ny trano gasy. Taloha ny trano gasy brique daholo, tsisy béton zany amin'izao taloha. Fa amin'izao zany izy efa miova ary efa mivitsy anisa ny olona manao trano gasy eto fa manomboka manaraka toetrandro daholo. Dia mamerina ireny zany mba ho tsahivina olona tsara hoe izao ilay zavatra nisy ny ainana tamin'izany. Fahatsiarovana sisa ny ahitana ity ny tantaran'ny malagasy taloha. Ve nisy lakozia ohatran'izao tao, ve nisy ohatran'izao tamin'izany. Tonga an'ilay ilay teknôlôjia moa efa mivoatra daholo. Ary ny olona moa zany ny ankamaroan'ny olona mieritreritra hoe mandroso fa tsy emotra. Dia miezaka ny olona manaraka an'ilay lamaody dia very ilay fomban-drazana taloha nefa ny trano gasy mbola maha-malagasy atsika. Dia nge rehefa aorianao atolotra fa tsy ny Antananarivo efa tsy fantatra intsony hoe raha mijanona zany ianao any ivelany ve mitovitovy amin'ny any any rehefa kelikely eo. Ary misy tanàna zao mbola hitanao hoe mbola mijoro any malagasy trano gasy. Ohatra fotsiny Ambositra zao, raha mijery ny Ravalangana Ambositra ianao mbola hitanao daholo ilay maha-Ambositra ny Ambositra sy ny ohatra izay. Tokony hipetraka zany izay tantara izay ho antsika eto Madagasikara. Ity zany ny fiainan'ny malagasy mbola miainao anatin'ny fiainana tsotra. Ity Antananarivo tazana velany lavitra eny.